La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sec. Arrivage guava dans un Brico Center de Ujijk. Le JT, mais la caméra est en avant au Brico Center. C'est le pile à mine dans le JT, mais la caméra est Boskila. Tony Dan des Mias avec Janam Mifno. Un petit qui n'a nous en arrêtant le JT, mais la caméra est Tony Dan. Tony Dan, du tonus pour vos dents. Vous savez un péril, Manuel Chanoni le JT. Vous savez un péril, aimez la vie. Telma, sa fit que numéro 1 à Malagas, Manuel Chawanaou. Mais la petite carrière, il y a des gens qui sont passifs, qui ne sont pas Fal mi arava nareo ihany koa manaraka ny fotoanan'ny fampanalam-baovao ndry eto avy hatrany sy ny lohateny izany. Tsy mbola ampy ny fiarovana ny ankizy eo amin'ny lafin'ny fifamovoizana izay no fenkevitra nandritra ny famaranana ny fankalazana ny herinandro fifamovoizana teto amintsika. Cerca ni industrie kosa tanzo ni firerena amerikana ni amparatra ho folo taona ni fifanarahana momba ni agoa. Ankalazaina eto Madagasikara kosa ny andron'ny vondrona eropeana ity vondrona ity izay miara-miasa akaiky amin'ny firenena malagasy. Any mambo kosa dia nitrotra ireo mpianatra rehefa natratra trangana fiarahana mpanabe sy mpianatra iray. Ani fanalavana ny antsoina hoe PDS kosa io no manontaniana an'ireo olona sendranay a teny an-dalana tena ao anatin'ny hoy ianao. Ny Gotliba no hiaraka amintsika miaraka amin'ny vahiny ao anatin'ny tapany faharoa, ny tapany voalohany kosa iaranay Sid Riedoara manolotra ny actu. Eo ny sehatry ny fifamovoizana avy hatrany. Antony voalohany mahatonga ny fahafatesan'ny ankizy eo anelanelan'ny 50 hatramin'ny 70 taona maneran-tany sy ny lozam-pifamovoizana hoy ny tatitry ny OMS mba hahafahana misoroka izay lozam-pifamovoizana izay zava-dehibe ny fitandremana sy ny fahamailoana. Fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny Stephen Rakotomalala nosoratany miarasorojo ravaka. Maneran-tany 500 isan'andro ny ankizy mamoy ny ainy vokatry ny lozam-pifamoivoizana raha ny tatitra farany navoaka ny OMS na ny sampandraran'ny firenena mikambana misana ny fahasalamana. Mpandeha an-tongotra ny 830 isan'jaton'ireo ankizy mamoy ny ainy ireo, mitondra moto kosa ny 400 isan'jato ary mitaingina fiara ny 630 isan'jato. Ny ety amin'ny tany atao hoe andalam-pandrosoana ohatra Madagasikara ny tena iaran'izay fahavoazana izay satria saika 50 isan'jato ny ankizy maty vokatry ny lozaram-pifamovoizana zany dia avy ety amin'ny tany atao hoe andalam-pandrosoana toy Madagasikara zany. Resy lahatra amin'ny mahasarobidy ny aina ny mpamily tafaresaka taminay, izany indrindra no mahatonga azy tsy misalasala mitanisa ny fihetsika tokony ananan'ny mpamily sy ny fepetra hafa tokony ho raisiny. Tokony tsikasika alkôla mihitsy ny mpamily rehetrarehetra. Manarak'izay tokony apetraka ny fivondrona daholo ny marikazosolona rehetrarehetra sy ny mpanao. Efa tamin'ny andro ny ratsiraka ny tondra no efa nisy andreny tao dia efa potika indrany izy izao fa tokony heverin'ny kômina zany ireny amin'izao aloha maintsy mipetraka ao aoriana ny zaza latsaky ny 5 taona. Sokazon'olona matetika alasibatry ny lozam-pifamoivoizana ny ankizy noho izany nisy ny fanentanana mpianatra amin'ny ambaratonga fototra teto Antananarivo sy ny manodidina mikasika ny fihetsika tokony atao sy ny tokony hitandremana rehefa eny an-dalambe. Toy ny hoe tsy mihazakazaka rehefa miampita arabe ary mifampitantana tsara amin'ny olon-dehibe hatrany. Tsy manamorona arabe rehefa mandeha ny tongotra, tsy manao taingim-be rehefa mitaingina moto ary manao aroloha hatrany. Ary tsy tokony hitondra bisikileta eny an-dalambe ihany koa ny ankizy satria tsy mbola mafy tsara ny lalàna mifehy ny fifamoivoizana akory.
Faranandroany fanamarinana ny herinandro an'ny arolozan'ny fifamoivozana rehefa hanatomboka tamin'ny efatry ny volana May lasa teo. Raha ny zava-misy tsy mbola ampy ny fiarovana ny ankizy amin'ny lozan'ny fifamoivozana eto amintsika izany indrindra no nahatonga ny avy eo anivon'ny ministeran'ny fitanterana Andry Fepetra ankilan'izay arak'izao hitanterany miaro Rojo Ravaka sy Stefan Rakotomalalatra any azao. Ny fiarovana ny ankizy amin'ny lozam-pifamoivozana niompana tamin'izay lohahevitra izay ny fanamariana ny herinandro ho an'ny arolozan'ny fifamoivozana. Tsy mahagaga raha nomena vana ny ankizy madinika androany mitondra ny etaetany sy nanao antsoavo amin'ny rehetra mba hitandrina sy ho mailo hatrany rehefa mandeha ny an-dalambe na antongotra izany na amin'ny alalan'ny fitaovam-pitaterana samihafa. Mba hampihenana ny lozam-pifamoivozana eto amintsika, milaza anova fomba fiasan'ny ministeran'ny fitaterana ka milofo amin'ny fampianarana ny rehetra, ny fihetsika tokony atao sy ny tokony hitandremana aloha. Aorian'izay kosa vao manasazy raha toa ka misy ny miopefy sy mandika lalàna. Ekolina izany a tokony misy panneau mazava hoe raha miaina ny fandehanam-pandehanao rehefa mandalo eo, isan'ilay sarin'ankizy mifampitantana io, sarin'olona mifampitantana mitantan'ankizy. Iny izany a ny ekolina rehetra tokony misy an'io, izay zao no apetraka izay. Apetraka izay zavatra io amin'ny ekolina tokony misy fitana, masazy protégé. Ankoatra ny diabe, nanamarika ny famaranana ny herinandro ny arolozan'ny fifamoivozana ihany koa ny fanaovantsony ny boky mirakitra ny fitarana ny ankizy amin'ny mpampiasa lalana, amin'ny polisy, amin'ny mpamily fiara, ny amin'ny tokony hiarovana azy ireo amin'izay lozan'ny mpifamoivozana izay. Izay ny mahakasika an'iny eo amin'ny lafiny toekarena indray kosa. Farana ny volana septambra ho avy izao ny fifanarahana eo amin'ny Etats-Unis sy Madagasikara fa ny ireo mpandraharaha malagasy mitrandraka ny tsena amerikana any alalan'ny tambazotra AGOA. Efa mpandinihana ny volavolan-dalàna entina mpaharitra izay fifanarahana izay mandritra ny folo taona ny parlementa amerikana amin'izao fotoana izao. Raha ny nambaran'ny masoivony Etats-Unis miasa eto amintsika raha ny fampiresaka tamin'ny Tsiorarisoarandrazaka sy Ianjarakotonorainy androany. Ankoatra ny lamba na ny textile dia karazana entana fito arivo mahery ihany koa no afaka ondrany Madagasikara ny Etats-Unis amin'ny alalan'ny tambazotra AGOA. Mbola isany manano sarotra ireo mpandraharaha maniry trandraka ny tsena amerikana nefa ankoatra ny famenoana ireo fenitra sy fepetra takian'ny amerikana, ny mahamaro anisa ireo orinasa sy mpandraharaha madinika izay tsy maharaka ny fatran'ireo entana ilaina ahafahana misehatra avy hatrany amin'ny tsena amerikana, na dia efa misy ary ny fanamorana ny fandalovan'ireo entana eo amin'ny fahatseranana amin'ny alalan'ny fiaraha-miasa eo amin'ny fitondram-panjakana roa tonta Madagasikara sy Etats-Unis. Azon'ireo mpandraharaha madinika atao tsara nefa ny mivondrona anatina kooperativa ohatra ahafahan'izy ireo mameno araka ny tokony ho izy ny fatran'ireo entana izay takian'ny tsena amerikana. Tombontsoa ny vondrona anaty kooperativa satria raha ohatra ka PME kely izany tsika nefa midemande any Etats-Unis hoe ngeza be ilay quantité de davin zareo dia tsara ny fivondrona anaty kooperativa anankiray deja ahafahantsika manorona iarahana izany, manorona ilay zavatra betsaka. Izay ny voalohany. Faharoan'izany a misy anatin'ireo entanareo tsy eto amintsika akory fa mbola afarana avy any ivelany ohatra avy any amin'ireo pays efa éligible amin'ny AGOA
lafo zany dia amle PME kelitsika tsy manana izay vola izay dia andoy vorona tsika dia anafara an'le izy miaraka plus une quantité betsaka dia plus membidina zany vidiny letana anafarantsika azy eo ihany koa au niveau na formation izay mety ananantsika ireo raha olona anankiray fotsiny eo société kely anankiray karaha nivondrona anaty maromaro tsika ahafahanay eo amin'ny ao ministère zany manampy an'le groupement anankiray raha tsy ahivina dia ny volana jona taona 4:40 no tapaverina indray teo amin'ny sehatriny agoa i Madagasikara ary voafetra ho amin'ny volana septambra ho avy izao ny fifanarahana eo amin'ny Madagasikara sy Etats-Unis mikasika izay fanondranana entana eo amin'ny tsena amerikana izay amin'ny alalan'ny agoa vinaniana nefa ho azo atao tsara ny manitatra sy mampaharitra izay fifanarahana izay mandritra ny folo taona manomboka amin'ity taona 5:40 ity ny volavolan-dalàna ahafahana manatanteraka izany moa dia efa eo ambany fandinihan'ny parlementa amerikana amin'izao fotoana izao lalàna volavolaina amin'izao fotoana izao zany a manitatra folo taona indray ny fampiarana ny agoa io manoana tanteraka an'izay hevitra izay a ny filoha Obama manoana tanteraka an'izay ihany koa na ny parlementaira republikana na ny parlementaira demokraty dia efa nandalo a ny vomira miandraikitra anazy ny lalàna io a efa ho tonga eo anivon'ny kongresy amin'izay a iadina hevitra faraparany a dia mino a fa tsy ho ela dia izy ho lany ao anatin'ny kongresy amerikana izay satria ny lalàna toy ny agoa zany a dia ny kongresy no mandany azy sy mampanan-kery anazy The full Senate to debate on it, and we are looking forward to having a successful completion of that. Tao anatin'ny efa bolana niverenan'i Madagasikara anatin'ny AGOA dia entana mitetibidy $4,000 no efa naondran'ireo mpandraharaha malagasy izay efa nahafeny ireo fepetra sy fenitra takian'ny tsena amerikana. Mbola mpandraharaha 20 eo eo anefa no voakasika tamin'izay. Amin'izao fotoana izao, ny tombo avy telo eny izy ireo. Izany hoe tsy tapesipesenina ny tombony ho azon'ny Madagasikara amin'ny alalan'ny fanondranana entana eo amin'ny tsena amerikana indrindra amin'ny fanarenana sy fampandrosoana ny ara-toekarena raha toa ka ankatoavin'ireo parlementaira any Etats-Unis tokoa ilay volavolan-dalàna izay manohy indray ny fiaraha-miasa misy eo amin'ny Etats-Unis sy Madagasikara atao anatin'ny folo taona eo amin'ny sehatriny AGOA izay ny fifandraisantsika amin'ny firenena amerikana fa anisan'ny mahaforona ihany koa ny fifandraisan'i Madagasikara sy ny vondrona eropeana isaky ny fahasivin'ny volana me tahaka izao no ankalazaina ny andron'ny eropa voakasika ao anatin'izay isika eto Madagasikara satria dia ny fiaramonim-pirenena ny ratsamangaika sy ny fikambanana tsy miankina saika ahitana famatsiam-bola sy fiara-miasa akaiky amin'ny vondrona eropeana sy ny firenena mikambana avokoa androany ary no nafahan'izy ireo ho nampamifantatra misimisy kokoa ny andraikitra izay sahany ho an'ny fiarahamonina malagasy nitsidika ireo trano hoeva nanao fampiratiana androany sy teny soarano irindra tahiry sy voara rabena ampolo maro ireo fikambanana tsy miankina sy ratsamangaiky nanao fampafantarana teto amin'ny kafe de la gare ho an'ity androany ity samihafa ny tontolo iantseherahan'izy ireo saingy ny iraisany dia ny fiarahana miasa akaiky amin'ireo firenena mikambana momba ny fampandrosoana sy ny vondrona eropeana voaresaka teto avokoa rehefa fitsinjovana ny maha-olona tafiditra ao anatin'izany ny fikambanana miaro ny zon'olombelona tahaka ny trano arzo izay miandraikitra fandraisana an-tanana ireo olana mety hitany amin'ny fiarahamonina anisan'ny tanjon'ny trano arzo dia hoe mba hampihena an'ireo raharaha miakatra makeny amin'ny fitsarana any any toerana zany eny amin'ny faritra misy ny trano arzo ireo olana izay azo vahana dia ao anatin'izany zany a ny antsoina hoe fampihavanana ny fampihavanana io zany ny tanjona dia hoe misy zavatra hifanarahany ny olona manana olana eo a ary hifanekeny ny rotota ary azo nytanterahana zay zany moa anisan'ny asa atao amin'ny trano arzo ny trano arzo koa dia mampafantatra ny lalàna misy eto Madagasikara sy ny zon'olombelona maimaimpoana io ny avahan'ny trano arzo amin'ireo fikambanana hafa mitovitovy tanjona aminy sy veoeo ireo olona mahafeny lalàna mandray an-tanany ireo manana olana eo mba fiain'ny ministeran'ny fitsarana rahateo ity ratsamangaika ity misy zany ny olona tonga mametraka ny fitarainany eo aminay dia arak'izay a azavaina aminy lalàna makasika ny fitarainany iny azavaina aminy koa ny zony dia raha tiany dia ampanatsoana ilay olona hiandefany ny fitarainany iny dia torak'izay ihany koa ny fandraisana azy raisina izy a dia ampafantarina azy hoe misy fitarainana tahako izao a tonga eto aminay mahakasika anao dia azavaina aminy hoe inona ny zavatra avalinao an'io zavatra io a dia zahana azavaina aminy koa ny lalàna mahakasika ny olana iny dia ampafantarina azy ihany koa ny zony dia
Eu am zis anul mandele, atunci eu fac pe fana, n-ar când la lana și ne arată arni. Misiv mera ce ivna nu na tuca ni rofire nam kamba na onate ni vunjna european. A ce ruvana ni fana barana toni Robert Schumann, tam ni tona timem valpul. Ce la ce danza am nizan si ia tetu Madagascar. Acuța ni anjoan de fan nisi an cuiro etica marmaru, nana mariana ni irnanju ni Europa. Anatin-izay fifandraisantsika amin'ny anivelany izay hatrany dia tonga eto amintsika ihany koa amin'izao fotoana ny tompony andraikitra ao anatin'ny orinasa mpanjakana sy ny orinasa tsy miankina avy any Indonezia. Torin'ny fivahinianan'ny delegasiona malagasy notarihan'ny filoham-pirenena tany Indonezia ny volana aprily teo dia izao migadina eto amintsika ireo mpandraharaha ireo. Kiatsaka fiaraha-miasa amin'ny fanjakana malagasy no sady hivarotra ireo vokan'izy ireo amin'izany. Esantionany ireto tanisain'ny andralalaina Andriamasy kasambolamanana ireto. Karazana fiara mifono vy maromaro no vokarin'ny PT Pintad, orinasa mpanjakana indonesiana izay mpamokatra sy mpanamboatra fitaovam-piadiana sy vanja. Ao ireo entina miady, ao koa nefa ireo atao solona fiara mpamonjy fony na vokovokomena. Firina maro any Eropa sy Afrika no efa manafatra sy mividy izany. Isan'ireo nambara ny fahavonoana iroboka hividy izany ihany koa ny fitondrana malagasy, satria raha araka ny fanazavan'ny tompony raikitra iray eo anivon'ny orinasa PT Pintad dia efa nisy rezadrezaka ny fanaovan'izy ireo tamin'ny tompony raiky mpanjakana malagasy nandritra ny fionambeny Afrika sy Indonezia tamin'ny volana aprily lasa teo iny. Misy ny avao amin'ny staff avao amin'ny liste présidence nefa nifanaraka tamin'ny filoham-pirenena fa mety hisy ny fividianana an'izay armement izay. Isagnano moa dia misy zany lettre avy aty amin'ny fitondram-panjakana izay manome alalana amin'ny fanafarana an'ireo fitaovana ireo. Dia eo amin'ny resaka crédit, eo amin'ny resaka fividianana anazy dia manampy ihany koa ny fitondrana indonesiana. Nanambara nefa fisiny firesahana teo amin'ny sy fanjakana malagasy ihany koa nandritra fivahinianan'ny delegasiona malagasy tany Indonezia farany teo io ny talera batra nivon'ny Pente Dirgantara Indonezia sy orinasa mpanjakana mamokatra sy mivarotra fiaramanidina. Zany hoe mahazaka eo amin'ny mpandeha efapolo zany izy ity CN 235. Izay mieritreritra fa tena tsara tokoa ity ho an'ny Madagasikara eo amin'ny resaka protection territoriale maritime territorina Madagasikara. Ho fitandronana filaminana sy fiarovana sisitantsika no anton'izao fiaraha-miasantsika amin'ireto orinasa mpanjakana indonesiana ireto. Ankoatr'ireo dia isan'ireo tonga mitady lalam-barotra eto amintsika ihany koa ny orinasa indonesiana Olympique Ida Rusliana izay mpamokatra sy mpivarotra kojakoja na birao. Na dia efa betsaka azy ireo misahany telo lalam-barotra ity dia tsy matahotra fananina izy ireo raraka ny fanambarana. Faraky nefa natsintsika teto omaly dia miroborobo amin'izao fotoana ny taratasy osoka mikasika an'ireo vato sarobidy eto Madagasikara. Ary dia anisan'ny antony izany ny tsy fahampian'ireo manam-pahaizana manokana malagasy momba ny vato sy ny tao vato. Misy anefa ny ifitoerana izay azo atonona tsara ary afaka manome taratasy fanamarinana tena izy momba ny vato ary manofana ihany koa ho an'ny manam-pahaizana momba ny vato sarobidy sy ny tao vato. Tsorasoa Randrianjaka sy Ianjarakotonoiainy no nanangona ny vaovao mikasika izay. Dingana maromaro no lalovana vato iray ahafahana mamantatra ny mombamomba azy na tena vato sarobidy tokoa na tsia. Maharitra iray ora eo eo raha be indrindra ny fitiliana atao amin'ilay vato ary voafaritra avokoa aorian'izay ny mombamomba azy rehetra, ny tena anarany sy ireo singa rehetra mandrafitra azy ary ny tetibidiny mihitsy ary indraindray. Zany hoe ny lalana lalovan'ny vato zany rehefa miditra ato amin'ny laboratoara dia hoe lanjaina aloha ny vaton'ilay olona ahafahana manamarina hoe io marina ilay hoe zao ny angezany zany dia refesina izy a dia avy eo hoe atao ny detail teknika rehetra mikasika ny propriété optikany dia amin'ny farany zany a jerena hoe inona mety zavatra hita ao anatin'ilay vato na zavatra mety hanomety hatsarana na mety atahorana hanimbana azy. De amin'ny farany zany hita hoe inona ny anaran'ilay vato. Misy karazana teknika maro zany ahafahana hoe milazana hoe tena izy naturel moa zany na sentetika ny vato anankiray. Zavatra iray voalohany mety hoe propriété optikany na hoe ny inclusion anatiny. Ireo zany tena azontsika ampiasaina nefa misy vato mety hoe raha ao anatin'ny zato tsy vitan'izay fa milamila ilay atao hoe méthode avancée. Io zany
analizina vato mampiasa rayon akotra visible ny valo porisanjato ny rovat sarbidy mifamezivezy eo amin'ny tsena iraisam-pirenena moa dia saika efa vato vita tao na ihany koa vato tsy natoraly na sintetika avokoa fosika hoy ny fitenitsika malagasy azy tsy mahagaga noho izay raha miparitaka etsero eto amintsika ihany koa ary mandrafitra ny 500 ireo raharaha eo anivo ny fitsarana amin'izao fotoana izao ny fitaka vokatry ny taratasy fanamarinana mikasika ny vato na ny certificat d'authentification et d'identification OSC. Isan'ireo ivotoerana azo atonina tsara nefa ary anotokana afaka manome taratasy fanamarinana ny mombana vato iray ary ankatoavin' ny fanjakana ny IGM na ny Institut de Gémologie de Madagascar. Mampafantatra izay izany an'ireo mpandraharaha rehetrarehetra momba ny vato mba hitandrina ary koa tokony anantona ny ivotoerana IGM izy izany anao ny analyse na ny expertise ny vato izay vidiny amin'izay izany mba ahafantarana hoe tsy fosika ilay vato fa raha mijery amin'ny maso ho tsotra fotsiny sarotra be ny ahafantarana hoe fosika ity vato ity exiger votre rapport d'identification pour garantir votre transaction. Io zany rehefa hoe resaka momba ny vatosoa io ka mila fantatra zany zay zavatra zay manana an'izay zany zay rapport d'identification zay dia iny nefa zany ekena eratany neny rapport d'identification avoaka ny IGM. Matetika moa dia teratany vahiny hatrany ankamaroan'ireo mpitrandraka sy mpividy ary mpandray vato sarobidy eto amintsika izay mahatonga ny ankamaroan'ny olona ilaza fa ny vahiny indray no tena migoka ny tombontsoa azo avy amin'ny atrem-pirenena tahaka ny vato sarobidy. Tsotra nefa no anton'izay mbola ankavitsiana ireo malagasy izay manam-pahaizana manokana mikasika ny vato sarobidy sy ny taovato izay mifanaraka amin'ny takian'ny fenitra iraisam-pirenena. Efa ao anatin'ny priorité ny ministera sy ny fitondram-panjakana ary ny governemanta mihitsy moa zany ny andraikitry ny IGM zany ny andraikitry ny IGM hoe amin'le politique nationale de développement sy amin'ny politique sectorielle ny resaka minina zany dia miappuyer mialatsiny amin'ny teny vahiny moa zany fa miappuyer ny politique ny ministère zany ny IGM amin'ny resaka sécurisation des transactions zany sy eo zany amin'ny resaka famantarana an'le vato anankiray dia eo koa zany amin'ny resaka certification ny d'analyse ary koa amin'ny fampianarana ny mombamomba ny vato rehetrarehetra mba ampitombo an'le valeur ajoutée an'le vato sy ihany koa amin'ny resaka famoronana arakasa. Ny tsy fampiny manam-pahaizana malagasy izay vato misakana tsy hafahany Madagasikara ihany koa miantsoroka sy mandray ireo tombony tokony ho azo avy amin'ny fitrandrahana vato sarobidy. Vato sarobidy izay mazana amidy mora dia mora amin'ireo teratany vahiny izay matetika mahalala tsara ny tena tetibidin'ilay vato eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Ny ankamaroan'ireo teratany vahiny manam-pahaizana manokana momba ny tao vato sarobidy dia voahofana teto amintsika avokoa nefa raha tsy ilaza fa tsy ireo any Inde izay malaza dia malaza tokoa ny taovato. Fa anatin'izay lafi ny toekaren'izay hatrany makasika indray kosa ny hetra mbola maro ireo lesoka tokony harenina amin'ny fampandehanan-draharaha eny anivon'ny biraom-panjakana samihafa eto an-drenivohitra manatsarana kokoa ny fomba fiasan'ireo tompona andraikitra samihafa dia nidina ifotony ny jerakaiky izany izay tokony ho asiam-panovana ny ministry ny vola sy ny tetibola nanaraka azy moa Itiory Randrianjaka sy Ianjara Kotonoraina. Mbola betsaka ireo tokony asiam-panavaozana sy amafisina eo amin'ny fampandehanan-draharaham-panjakana raha tsy ilaza fa tsy ny etsy amin'ny tahirim-bolam-panjakana. Ivotoerana fandraisan'ireo mpiasam-panjakana ny tambin-karamany sy fandraisan'ireo zoky olona ny fisotrondronon'izy ireo ihany koa. Izany hoe isan'ireo biraom-panjakana miasa feno ho an'ny vahoaka malagasy mihitsy ny tahirim-bolam-panjakana. Ny eo amin'ny lafiny fampitaovana dia nasiam-panavaozana nanomboka tamin'ny taondasa ary hita sy tsapa ny vaingana ny tombontsoa azo avy amin'izany indrindra amin'ny alalan'ny fampiasana ireo fitaovam-piasana mifanaraka amin'ny teknolojia vaovao. Saingy eo amin'ny lafiny foto-drafitrasa kosa no ilam-panavaozana amin'izao fotoana izao raha ny nambarin'ireo tompona andraikitra ao anivo ny tahirim-bolam-panjakana. Ny toerana koa moa mitery indrindra fa miresaka délivrance zay nefa délivrance zany efa manao hoe ny grand paiement na pension
clientele să fie salte pe moia tot nu să de telefons de ita ve clientele este pe tapi nu tare noi să mă fană nu Fa ancoți zei de i să ni votună ulesc că acea ne univ ni fa pandean în geara panță că nean cu ni fumbă fias. Civiții roze mită renăm că schia ni fa înresă nairu malagas, i zemană în ajaja a tau, e to ni vunita în bulă panță can, incigi rozuchiul. Ma zendănat cum ați ni fi la ajam pe miseți în tan narin, refătungă ni ftuna înresă ni rozuchiul ni fi strungi un nizrău. Prefante ora crope ma cosa Luisa de che sia nactelo neo de fandib de chiza ra cara che ne affluenza nul leva crope ma ze de che sia full num sucata in cosa de crope ma zania a o tol ni chance retaret fante ora crope ma ze partire so so crope ma ne de che sia rain ita na rum sucata ti ste ni sulla fir non cava la che sia full cosa ve sei ci perta na ur la foto vera ora ca sei le dis umali as de na pakevcha ni idnai fut in hidire ke kizereche tuk ni avaus na sia simpanzin eu ni vni Rubro panza kana samia fitun tan rivrin vuic, ba a tsara kukuni fifanira seranam ni vauk, ni minisht ni vula sintet bul, isa ni runanda luvan munitetu ni vunita in bula panza kan. Fai verena tsika kely ni vaka sy ny zavantsoanga tany Sainte Marie. Manana toerana lehibe eo amin'ny tantaran'ny fiantsamboana ino Sainte Marie izay toerana fandalovan'ireo piraty nandritra ny 1770. Ola maro ireo arena sy vaka matory izay miandry ny ho hita fotsiny ao anatin'ny ranomasina. Nandray ny vokatry ny fikaroana tany Sainte Marie ny alakamisy teo ny filoham-pirenena Rajaona Roampianina dia ilay bolongam-bola fotsy milanja 50 kilao an'ny Capitaine Kidd izany. Le mpikaroka amerikanina Barry Clifford no nampiakatra ny bolongam-bola fotsy avy tao anaty ranomasin'i Sainte Marie ny alakamisy teo araka ny fikaroana dia ampahany amin'ny arena be izay rendrika niaraka tamin'ny sambon'ilay piraty William Kidd ity. Araka ny tantara dia nandravarava naneran'ny ranomasina izao tontolo izao ny Adventures Galley sy ny commandany dia ny Capitaine Kidd tany New York aloha no nipetraka amin'ny alohan'ny niantsona azy eo ambanin'ny fibaikonin'ny mpanjaka britanika na hoe ilay corsaire ny Capitaine Kidd. Tamin'ny fotoana io no nanomboany nivadika ho piraty ary anisany nahazo ny arena be toy ny volamena, vatosarobidy ary volafotsy ka anisan'izany ilay bolongana milanja 50 kilao. Tamin'ny volana aprily 8/6 sy 9/7 arivo no nigadona teto Madagasikara ny Capitaine Kidd. Araka ny tantara hatrany dia tao hoe nalevina ity piraty ity tao amin'ny nosy Sainte Marie ireo harena be ireo ka izao hity izao indray. Ny filoham-pirenena hery Rajaona Roampianina no trony ny maso ivoan'ny Etats-Unis sy Grande Bretagne no nandray tamin'ny fomba ofisialy ny vokatry ny fikaroana. Tsy ritin'ny olona indrindra ianareo satria eto aminareo no ahitana ny vokatra izao fikaroana izao nandritra ny 300 taona no efa nikaroana hoe nakaiza le sambo nakaiza ny arena ho aminy eto aminareo nahitana an'izany a mitodika ty aminareo izao tontolo izao a sambatra anareo a manohana an'izany izay to plasy ovaa fantatra fa isy ny fanamboarana tranombakoka manokana ao Sainte Marie isy ihany koa ny fananganana ivotoerana fanofanana mikasika ny fikaroana any antoerana manana ny anjara toerana lehibe eo amin'ny tantaran'ny fiantsambony i Sainte Marie. Ao anatin'izay sehatry ny varotra sy ny tsena izay a eo amin'ny teknolojia vaovao sokatra manomboka izao ny magazay faharoan'ny PC upgrade izay eny Antanandro. Ireo olona rehetra manandraraha momba ny solosaina dia raisiny ity magazay ity akoatra ireo nefa dia saika hitao ihany koa ireo kojakoja ilainy ny solosaina rindra tahiry sy voararabena. Hita eto amin'ity magazay ity avokoa rehefa karazana kojakoja ilaina rehetra amin'ny fikarakarana solosaina na fitaovana havaingan'izany na ireo atsofoka anaty solosaina. Nafantarana azy ireo hatramin'izay ny service PC upgrade izay mbola manan-kery ihany koa ho an'ity magazay vaovao ity. Raha toa ka manjifa fitaovana na kojakoja ho amin'ny mpanjifa dia manana izay volana ahafahana miakatra. Mazava loatra ny entana avy ao amin'ny PC upgrade ihany no afaka misitraka io tolotra io. Raha ohatra izao ka nividy RAM 4GB DDR3 dia manana 1 mois ao aorianan'ny fitanana an'iny hiakarana 8GB DDR3 dia ny fomba fanaovana an'ilay izy averina ilay 4GB DDR3 dia amena an'ilay 8GB dia mandoa ny différence de prix fotsiny. Famatsy fitaovana informatika mpanamboatra sy ny maro hafa
sametone PC upgrade avokoa. Ho an'ity sabotsy ny sokafana voalohany ity dia nisy ny tolotra tsy manam-paharoa manokana ho an'ireo mpanjifa sy ireo telopolo tonga voalohany. Misy ny vente flash à 30% de réduction sur quelques articles, dia ny 10% de réduction sur tous les articles. Ankoatran'izay misy tirage au sort azahoana fanomezana petsapetsaka toy ny boîtier mamout izay mitentina 400 000 ariary eo ny loha voalohany. Eto Antananarivo no ahitana ny PC upgrade vaovao. Eny Ampefiloha ihany koa araka ny efa nafantarany rehetra azy no misy ny magazay voalohany. Eo amin'ireo vaovao any ivelany atsy Burundi dia ny atokely ny fihetsiketsehana nataon'ireo mpanohitra ho an'ny androany asabotsy sy tety an-danin'izay nefa dia niroso hatrany ny filoha amperinasa nametraka ny atota taratasy ilatsahany ho fidiana ho filoha am-pirenena indray. Tsara kely aloha ny hetsika androany ho an'ireo mpanohitra Bujumbura. Izany dia niampitso ny fifandonana teo amin'ny mpitandro filaminana sy ireo mpanohitra ny filoha. Ireo mpanao fihetsiketsehan'ireo dia nanohitra ny firotsahako fidiana fanotenina eritreretin'ny filoha Nkurunziza, filoha amperinasa atao. 7 no maty tao anatin'ny fifandonana hatramin'ny 7 ny volana aprily teo. Miady aminay ireo polisy ireo, hoy ny mpanohitra iray, tsy miaraka aminay, tsy miaro anay mihitsy ny tafika, kanefa tsy hilavolefina amin'izany izahay, hiady hatramin'ny farany. Tetsy an-dany dia nametraka ny atota taratasy firotsahany ho fidiana ho filoha i Pierre Nkurunziza amin'ny fifidianana filoham-pirenena izay atao ny 26 ny volana jiona ho avy izao. Izao korotana ao Burundi izao dia nitarika ny fifindramonina mponina anarivony izay nisafidy ny onina ao amin'ireo firenena mifandray sisy tany aminy toa ny Rwanda, Tanzania na koa Congo. Nanomboka omaly ny teo anivon'ny filankevi-pilaminan'ny ONU dia niaona tamin'ireo rehetra voankasika ity olana ao Burundi ity. Fiaramanidina Airbus iray Airbus A400M kosa no nianjera tao Espagna io atoandro io. Fiaramanidina miaramila izy io ary io A400M io no navoaka ny Airbus farany mbola tao anatin'ny sidina andrana ity loza nitranga ity. Olona telo no namony any tao anatin'izany ary roa kosa no naratra mafy. Fotoana fohy taorian'ny fiangana izao fianjerena izao ary tokony tamin'ny iray ora atoandro teo eo ity fianjerana ity. Ity fiaramanidina ity moa dia tokony ho alefa tany Turkia. Fa tany Rusia kosa dia andro miavaka ny andro androany nantsiarovana ny 70 taona nandresen'ny firaisana sovietika ny Allemagne nazi tao anatin'ny ady lehibe. Ny filoha Poutine dia nanaiky manokana ny andray filoham-pirenena maro de maro tao anatin'ity lanonambe ity. Lanonambe miavaka sy mampiseho ny herin'ny rehetra no nanamarihan'ny firenena rosiana ny 70 taona nandresen'ny firaisana sovietika ny Allemagne nazi tamin'ny taona 50. Tsy nisy mpitondra eropeana natandrefana hafa nanaiky nanatrika n'ity fiankalazana ity noho ny fitondratena politika ny filoha Poutine tato ato. Na izany aza dia nisaora ny filoha rosiana ihany ireo firenena. Rehareha ny firenentsika ny fandresena iny, tsy ho adiny koa nefa ireo mpiaradia niady tamin'ny Hitler hisaroako noho izany ny vahoaka Angleterre, Frantsa sy Etats-Unis tamin'ny fandraisan'izy ireo anjara. Enina arivo sy iray alina ny vata miaramila avy amin'ny tafika ny lahatra nanoloana ny olona manan-kaja rehetra teto Kremlin. Ny filoha sinoa Xi Jinping no akaiky indrindra ny filoha rosiana teny amin'ny toerana fandraisana azy ireo. Teto ihany koa ny filoham-panjakana 8 hafa. Fotoana iray nampisehoan'ny Rosia ny fitaovam-piadian'izy ireo vaovao ihany koa ity lanonambe ity. Anatin'izany ny T-50 Armata, fiara-panafika vaovao ho vokarin'ny Rosia manomboka ny taona 1950. Nisy ihany koa ny filaharan'ireo fiaramanidina sy angidy-by maro teto amin'ny lanitry Kremlin. Nahatratra 50 tapitrisa ny sovietika namony ainy nandritry ny ady lehibe faharoa. Ary dia inankoa ny antsika hiampita ao anatin'ny tapany faharoa izay iarahantsika amin'ny Norbert Ratsirahonana vahiny hoentin'ny Gotliba miaraka amintsika eto a iresaka ny trangam-piarahamonina ihany koa sika ny diary sy ny fanatanjahantena ary ny hoy ianao aoriany dokam-barotra. Ary dia tafavenina soamantsara atao anatin'ny LGT ianao tapany faharoa no iarahantsika indray a manomboka izao ary miaraka amin'ny ity vahiny izay efa tsy vahiny intsony fefa matetitika amin'ny verina any miarabanao Andriamatoa Ratsirahonana. Miarabanao Andriamatoa Ratsirahonana.
Ary dia tonga indray ianao iresadresaka ifanome vaovao a maso lavitra mivadika ianao nomboantsika azy zay le mial crea manolotra ho anao inona no azambara amin'izao fotoana mipetsaka ihany zay zava-nitranga zay tao ryny fandalovanao farany fanamariana kely aloha tena tsy manatsa olondehibe ianareo a efa ela ny tao ambany tao tena resy tolo mihitsy aho evao zay tsy mahina ko manahirana mialatra amin'ny tao tele tony andro asabotsy mampatory tamin'ny torimaso ianao sa aza diny fa rehefa amin'ny farany hoampimesiko ianao e tsy ampy torimaso lava na efa ela an'izay tsy niakatra teto tsy mipetrapetraka akory fa mitsangatsangana mandendeha efa tsy de miditra tsehitra loatra tsony de lasa mitsangatsangana tsy nitsanydaha fa nandeha sady hitanao am'izao taonako zao mila mandendeha satria raha vao tsy mandeha de mijanona zay aloha de marina eh zay ny fandehany misy ny manontany hoe anao nga tsy rotaka intsony mahazavana i zany apetrako aminao raha ny fanontaniana are matoritsa tay inona no nitranga tamin'ny taona raiky amin'ny sivifolo misy ny tolom-bahoaka tamin'izay misy ny tolom-bahoaka tao abadika tao any ary tena petraka ndre matoza verbera iza napetraka aza tamin'ny taona enina amin'ny sivifolo inona no ndrany empêchement ndray aloha zay tamin'izay fotoana ny filo zafy alibela de iza no lasanakeo ie de anao no nitondra zany hoe le anao ihany nametraka azy tamin'nraiky amin'ny sivifolo de mahazava inona no ndrany le dokambarotra anareo ny ndraiko inona no nitranga tamin'ny raiky soarefo mbola nisy indray ny korotana sy ny tolom-bahoaka ihany koa tsy mikorotana politika mivadibady izany napetraka iza moa nagiara valimana ee izany nametraka azy ianao indrindra io jerenao maharitra io sivy soarefo mbola ianao koa nytaoisoroko indray napetrako napetraka ndraiky otikely izany nametraka azy mazava anao ihany koa mazava tsara ay madagasikara tsy afaka miodina raha tsy misy any azagaga ianao tsy mipetrapetraka any zao zao tafaverina ny aoka aloha kaloha tsy hidirako iny kaloha tsy hidirako iny fa miezaka zavatra fa zao misy fifitianana misy manontany hoe anao va ianao sa tsy anao ve anao zany sa tsy anao a aloha resantsika rehefa aveo misy milaza hoe anao nga ona anao mpanolotsainy ratsoelona anao nga tsy mapa de ho zay hoe tsy io a mpanolotsaina fotsiny misy ny zao ny fefikaemny misy mopera misy ny mpanao politika misy mapara za kozy zany fa tsy mapara no tsy mopera oka fotsiny aloha sa miteny zay tiany any an-tragno zay ny fandehany fa to ny resaka zavatra saika ho ataoko serenjata iny i rotsaka eto Antananarivo eto a be ny ho tapaka lalandraha be ny ho hitsanona ny fono be ny ho taitra raha vao hiritsahako ianao mihitsy no be ny tanàna Antananarivo no eritreritra ao aninao hoe ianao mihitsy ny rotsaka be ny tanàna Antananarivo tsy zay ny tiako lazaina ay fa hoe irotsaka anjarano ndra aminany resahako rehefa any amin'ny farany ay zay ny fandehany betsaka ihany zany misy fananana tiako atao ainko voatolotra izy rehefa vo ay toizy ny vaovao fa sao de mba misy rano kely le tsony dadabeno albera lasy fangalana rano kely ianao a ny inona moa no resantsika manaraka tranga ampiarahamonina enana amindranga No.
Tsangana fiarahana mpanabe sy mpianatra no resantsika izay fihetsika tsy mendrika kanefa dia misy eo ihany eny amin'ny sekoly sasany. Nisy eo tamin'ny CEG mahampy ity tranga ity ary naneho ny tsy fahafaliany tamin'izany ny mpianatra nanokatra fanadihadiana ihany koa ny zandary any an-toerana ary dia tany an-toerana Idrery Edoara mitondra antsika ny tatitra. Amoko fohy na amoka fohy sarteny entin'ireto mpianatra ireto maneho ny fihetsika nataon'ny mpanabe iray tao amin'ny CEG Mahambo manaikitra na dia amin'ny andro atoandro ny moka fohy ary izay no andraisan'izy ireo ny fihetsika hitany nataon'ilay mpanabe. Tratran'izy ireo ny ray iara-nofo tamina zazavavy mpianatra tao amin'ny birao ny surveillant ny CEG Mahambo ny talata teo. Mieritreritra zay izy hoe ampianatra le favomina ke le petrapetraka ohatrohatra andreo mpianara mianatra leçon ambodikineno de tsy mieritreritra tsy ho hita izy de nisy tsofotra anaty salle zay zare zay vao tao zare tao zare ne de nisy indelaka zavatra zay ta bureau kanefa tsy tao izy tato afara ela aminjay nisokafo ny bureau mbola mivoaka avy tao zare roa. Ny volagna zare fa servea magnano moko fohy zegny moko fohy zegny aminjareo no manambady zay. Volagna le zaza hoe no miaraka aminah fô ataoko mafaka BPC anao de magnano le zaza satria izy zaza. Tsy vaosambany no miseho ao amin'ity sekoly ity ny tranga tahaka izao. Ireo ankizy vavy mpianatra kilasy fahatelo no hiaran'ny fandrebirebena matetika ary ny fahafahana fanadinana BEPC no tambiny amin'ny fiarahana. Efa nisy mpianatra bevoka mihitsy aza araka ny fitantaran'izy ireo hatrany. Tamin'ny herintaogno izy mpianatra izy efa bevoka mpianatra izy de nalagny zaza io zao amin'izay izy nagnano nanomboka amin'izay izy tanomboka tamina talata koa. Tsy mahasama metraka fitoriana ny ray aman-drenin'ireo mpianatra manameloka ny endrika fanararotana ranofo anefa izy ireo saingy matetika dia nitahotra no mameny ny sain'ny tsirairay avy. Mbola tsisy fivoriana ray aman-dreny iby magnolona izy ake fa hoe za mino fô farany ny any tsy maintsy misy fiarahamandiniky ray aman-dreny mikasika izy ake. Raha mbola ny tagna tao zao tsy maintsy zegny ny raha niseho ary nangatahako mihitsy zare le tity le raha fahela jiaby ry afiky tegny daholo fô mety raha iarahanjare raha karahan'io fô ny araiky fogna no tratra. Noho ny zava-nitranga dia nampidirina hôpitaly ilay zazavavy mpianatra efa miparitaka eran'ny tanàna raha teo ny feo mikasika ity tranga ity. Efa tonga tany amin'ireo zandary ny raharaha ary efa nanokatra fanadihadiana izy ireo. Izy araka ny teny izy 19 ans fa Rehefaritra ambanivohitra no saika ahitana izao tranga izao ary saika tsy misy miakatra any amin'ireo tompona andraikitra ambony ny zava-miseho. Tsy mbola nohainoana aloha ilay mpanambe voatondro na nararoatra ranofo ilay mpianatra. Tsy mbola naranesam-peo ihany koa di teo anivon'ny Cisco any antoerana. Eo fanararoatra fahefana misy io satria dia fahefana ihany koa ny an'ny mpampianatra eo anivo ny mpianatra. Fa ity tranga iray ho resantsika ity dia nitranga tamin'ny voalohany volana mey lasa teo basy iray no tratra tao anatina moto iray teny Antaniavo. Rola no trateaky ny polisy niaraka tamin'ilay basy tamin'io fotoana io. Rehefa noalaliana ny fanandiadiana dia fantatra fa tovolahy iray mipetraka ny talata maty no tompon'ilay basy. Rehefa teo ampikasana ny hitsoaka ho an'ny Majanga izy no sarin'ny polisy ihany koa. Ny haiko moa izy fa azo tokoa io basy io ary novidina telo etsy ariary voatana vonjimaika eny an-tanimora ity farany amin'izao fotoana izao mandra-piandry ny fitsarana azy. Fa ankoatr'izay ihany koa dia olona telo hafa indray no nosamboriny polisy misana ny ady amin'ny fidoroana zava-mahadomelina. Ny alarobia lasa teo indray kosa izy ity no tranga tetsy Tanjombato. Izy telo reto dia efa fantadaza amin'ny fivarotana rongony eto andrenivohitra raha ny fantatra dia rongony avy any Ambovombe avokoa no amidin'izy ireo. Ankoatra azy ireo moa dia vehivavy iray hafa ihany koa izay piraitsy kombakomba amin'izy ireo ihany koa no sarona niaraka tamina rongony 5 finosana ny herinandro ho avy izao no ampandalovina ny fampanoavana kosa izy ireo. Izay ny mahakasika an'iny iresaka kely hoy ianao isika Andriamatoro Ratsirahonana raha mbola ao ianao alao aloha hoy ianao. Ie azafady ao mbola ao ie iresaka mbola mitohy ny logité eto amin'ny logité ianao zao a ary dia iresadresaka ny vaovao sy ny zava-mitranga mandeha amin'ny tele. Ah, il est là, c'est pas possible.
Ireka nanofia. Nanofia no ratantor. Ina nofna. Ienda sa desa kekila sa. Ienda sa desa fa ile sa kekeli uya na ulo sik sa. Ati ta chpata chovit sa. Savata tende na yo ni vuni. Savata tende na lide. Ocha vi ulla tende na ga. Tantiek. PTS. Ina mo. Amni. PTS na tan narive. Check. Ba, uite nici pentru natan nariv. Ina care la fata PTS. Ana la pietanan. PTS. Tena tsy mahay zany. Tsy mahay zany. PDS. No kololo a. Tena ho tena tsao mitsa. Tena fitsy fitsy na fatatra. Ie, satria dia fiteny. PDS reny. PDS efa tonona matetika mihitsy tato ato a indrindra tao arin'ny fametra-pialan'ny PDS ny asina Andriamanjato farany teo a. Inona no nitranga inandehana ataonao tamin'izay? PDS président de la délégation spéciale izay no fanalavana azy teny frantsay izy io nefa dia matetika io tokoa no ampiasaina na dia misy aza ny dika teny malagasy hoe filohan'ny délégationna manokany tanàna izany hoe PDS tsy voatery Antananarivo ihany fa ho an'ireo a izay toerana tsy manana be ny tanàna fa nisy kosa ny olona izay no tendreny ny fitondrana dia PDS avokoa ny antsona azy a mety misy an'izay any amin'ny tanàna hafa zany akoatrany eto Antananarivo. Fanoana Antananarivo moa dia hoe PDS n'Antananarivo no fiteny président de la délégation spéciale la izay no fanalavana azy. Somary misy olana kely ny fifandraisam-peo anao Andriamatora Tsirahonana hiditra avy hatrany anatin'ny asolita alohatsika. Asolita. Ny asolita izay iresahantsika nyity tranga iray a mety hoe hafa kely a mety ny mampalahelo ihany koa nefa satria tovolahy kely a iray a no hita tao anaty valizy na mpandeha iray a avy any Maroc izy ity a tokony higadona tao Italia ary dia raiky izao ito izao moa dia mandalo skanera tahaka izao ny valizy ary dia teo no nahitana fa nisy olombelona tao anatin'ity valizy ity. Salama tsara ilay tovolahy na dia sahirana dia sahirana ihany ary izy a teo amin'ny lafiny fahasalamana satria dia naharitra ora maromaro ny diany a ny ampitana tany amin'ity faritra eropeana ity avy atsy Maroc dia atao hoe efa betsaka ihany ny tsangana hoe fifindramonina antsokosoko fa ity moa zany no atao hoe samba nahitana tao anatin'izay valizy izay to dia idirantsika aloha ny diary rehefa vetsika miresaka amin'ny vahiny lavalava. Iresahantsika eo amin'ny lafin'ny kolontsaina ny mozika no tena hoentina amintsika ho an'ny androany araka izao vaovao eo amin'ny lafin'ny mozika hoentiny Irindra Tahiry izao. Jimmy B mpitendry amponga maro anaka na bateur raha ny marimarina kokoa no nahafantarany rehetra azy hatramin'izay. Mozika ny androany ary mozika ihany koa ny afarany satria bebira anatin'ny tarika izay mitondra ny anarany ihany ny tenany. Tatra anatin'ny taona vitsivitsy dia nitarika Jimmy B izao to. Izy ihany no namboatra nangadona groove izao to. Fifangaroan'ny talosy ny ankehitriny ity gadona ity raha ny mozika no resahana. Ny gadona voizinay raha hitambarana aloha anatin'ilay Jimmy B izao to ny resahana
zay gadana hoe zaho to groove zay gadana foronina iny foroniko moa zany a dia niarana inanao izy ireo feo Max Andriambelo, Tony, Dil ary mazava ho azy Jimmy B ireo no mpikambana ao anatin'ny Jimmy B zaho to samy manana ny poirany izy efatra mirahalata alohan'ny fankahitany mbola mipetraka io fahasamihafana ara-javakanto io ato anatin'ny tarika toko zaho zany mpitendry manao percussion a de manao kabosy manao flute dedede ao amin'le zaho to zavatra tena reko matetika hoe manao jazy a bien sûr manao jazy a artiko le izy fa tsy jazy rery nefa nataoko zany eny anazy zany somary roaka tany no nanomboako a de mivelatra tsikelikely de hatramin'izao miaraka zokinay ato Sarotsarotra ny mamaritra ny groove zao to araka izay tsy fitoviany gady maningany tsirairay izay tafavoaka nefa ankehitriny ny rakiran'izy ireo voalohany dia ny Hagnatra Olobe izay mitantara ny fahendrena malagasy vokatra izay ahitana hira raika ambin'ny folo ary hivoaka amin'ny alarobi izao Nazo avatra hoe tsy mahazo mihetsika firy ono zany ono fangatratra amin'ny président safikisa koa ina ny zavatra mahazo an'izany tsy mahazo matory zao zay marina atsoko fandrahoanao reny tarika tanory reny reny mila ako reny raha mila piry ary zareo ina no azonao atao any zareo aza afaka mihira ohatra hoe ndre dimapolo tao na izao no nanaovako politika ary zao de zao amorokira tena politika tsisy nanapoko iny a zao feoko mira inonao izao tsy horenao intsony inonao izao raha mila pira zareo hitako sotra anao fa tena zay zay vao nahenoanao ny hira teto amin'ny mbola misy zavatra vaiko mbola tsy lazaiko zao io fampiavanana io mila io mila anao io ianao tokoa ohatrany tsy hitahita teny tsony a tsy nahajony ndralahko aseveli ndralahy manakorontana angamba sa ahoana ny fandehany nefa tokony mipetraka teo akaiky ndre tena lazaiko anao rehefa mitongo ny mpitongy mpahapetra ho an'izay mazoto ny sesa manan-kevitra tsy zany mahay mametraka sy mahay manala fotsiny aiko manapatra andreo ady mbanao politika anay tsy mila ampiavanany mihoana fotsiny izy de tonga de miombona miavanao azy mahazavy zay iresaka antario afaiko iresaka kely fanatanjahantena ndray lasika tsy haiko pour un bien-être et une bonne forme pensez à beauty center antanmen dans le JT eo amin'ny taranja rugby a ho raikitra rampitso ny lalao manasadalana roa izay iadina ho tompon-daka ny Madagasikara ao anatin'ny top 8 ho fantatra rampitso zany ireo ekipa izay anao ny famaranana mitondra ny andindiny ny Andry Lalaina Andriamasy isongadina indrindra amin'ireo lao manasadalana ireo ny famerenana amin'ny 3FB sy FTM Manjakaray vonona nalavelo ny ekipa fahasalamana satria efa nitarika anisa maromaro izy ireo tamin'ny fizara-potoana voalohany ho an'ny fiadina izay ho tondakana lamangafarany teo saingy nysongonany ry rastasy ny ekipa mora foana norombany dakara tamin'izay naramboninahitra mahatompon-dakany nalamanga manatombo mazava azy ny FTM adiavana efa tendray mitoraka ity raha nyfanjavany ireo mpilaon'ny 3FB mila mandresy ho afaka miandrandra naramboninahitra nasionaly angotriko noho izany telo manasadalana faharoa izay anomboka amin'ny telo ora tolakandro eny amin'ny kianjany makian-dotabenakaity
Ialohany loha masadalana voalohany izay fampikatroan'ny COSFA amin'ny IRC. Atsy vita ihany koa ny an'izy ireo. Atreto dia ny fampitsinjarana ny fandresena ka sarotra ny amaritra izay voako mpandresy. Ialohany rehetra ireo ny lo famaranana ao sokajo vehivavy izay fandonany 3FP amin'ny UAS Cheminot. Ekipa samisangany eo amin'ny sokajo vehivavy ireo ka hafana ny fandonana ary hoenjany nijery izay ho mpandresy. Alohany rehetra ireo ny lo fanitsanana ho amin'ny fiadiana izay ho tondaka Madagasikara sokajo junior. Lalao izay samy tena hiady ihany koa. Tsy hainao ndray rugby sa hainao? Ohatra hoe ny politika eto Madagasikara fa anositosika eo fa bakabaka baolina ao de misy ese de rehefa avy eo de tsy transforme de mifanositosika eo ndray de mifabakabaka baolina ao de misy ese de tsy transforme zay ny fandehany. De anao aiza ho aiza ao anatin'izay rehetra izay? Maka hevitry ny olona makaty. Hitanao le vaovao teo izy ty kapteny kapteny kidy le piraty io no nitondra zava maniry anankiray nambolena tany antsagnana anatany de maniry le izy ataotsika hoe akondro fa taloha izy anontaniny olona inona moa ty io le voankazony kapteny kidy lasa hoe kidy fa io tsotra fotsiny natao misy vola fotsy tabe tany Sainte Marie hoetoetsy am'le tranombarotra nanaovanareo dokam-barotra de tonga de epokrady eo de amidy eo de asio sary am'izay ny bulletinika zay zao mbatory hevitra satria ny volany tsy ampy ny vola fotsy betsaka inyteny tsisy nanapoa indreny tsisy nanapo tsisy nanapoko iny antany io ihany ara no orpera fa ny hevitra ny avy ety amiko ny hevitra avy ety amiko foana rehefa tsy mahita lalana sy tapitalan'ireo kale tsy maintsy manontany ety ara no orpera taona ny fika eo zay hoe amidio ny vola fotsy. Mbola hanoy an'izay politika izay ianao zany hatramin'izao na de mangingina ary raha mbola mijoro de tsy mipetraka ary rehefa tsy mipetraka de mbola mijoro raha mbola afaka miteny de tsy maintsy mime aza matahotra mimeza fotsiny ihany maakany fony le miveriny indray a mety indray zay de amaraparana lesy tetsika sa misy resaka tiana satsa efa mainka ony efa mainka atory ianao e totazonatena lazaiko anao inona no mitranga amity dembe folo sy roa arivo ty inona no mitranga inona no karakarainao tsisy le irotsaka telo ohatra ny tsy mivalianao irotsaka inona moa zany ianao irotsaka ho mpisotronono satria rehefa jerena ny volombavako jerena ny voloko jerena ny volomasoko ny ronono no manakaikay agny amba eatoko zany todika amin'ny seravalo efa hihinanay aory tara amin'izay ty a mba anatero a fa azahoaninao rery fotsiny zay ny fandehatomanana ianao e misy fifaninanana zany mba atao zay ny mbahazoko atao am'izao fifaninanana le fimezako igny satria de angatahan'ny olona foana any am'y fivoriam-pianakaviana rehefa mandeha any am'y fionana arapolitika rehefa mba mandeha misy mampiantso any ny fitondram-panjakana sy reny ministre reny esaka ny fanena eo mba ataovy kely amoa le fimezana misyny orbera de zay hoe za tsy mahay an'izany fa le kidikely rimy manao an'izany de zay ny mba atao fifaninanana ary fifaninanana faharo alaivy ny anarako de avadibadio de zay mahita ny tena mampimendrindra ohatra hoe norbera bernory bernono ohatra zany fa le fimezana atoriko anareo indray mandeha ilay izy de samy manao fonina daholo alefa sary monsieur le zatahina ianao mbola tsy tafita mihitsy ilay izy fa aloha tena mbola tsy amity maka rivotra tsara tena tikipo ataovy de rehefa avy eo tonga de manao ohatra ny kofona fa toezana ny rivotra oy oy laingako tsy napoizina ndray iny efa mpanao an'iny foana fa mbola tsy tadidinao ihany tena mbola tsy haiko ndray zay ka sao de tena izyko ataovy fa za ngah iverinao faharo a firy taona ozy ianao am'izao fito amby roapolo fito amby roapolo taona andray kera zao faly mahafantatra anao faly mahafantatra ny taona na iza alefaso ie valaintsika sarin'izay olona mety anao an'izay fifaninana an'izay moa ny soratra koatonga soa aty aminay zany nobelaat misy loka ao mena ianao ny anomeny loka ka eo ndresaka fampiavanana eo ndresaka fifitianana io votsiny hamatsy anareo hoe atao voatra ny fanaovana azy
mety foana io raha misy ilanahy volonahy tsy mila volatsony volony ilaiko abetrao ny mandra-piona dia ataontsika andeha dia saorany tsika rehetra niaraka taminay a tamin'ity androany ity dia mirary faran'ny herinandro mahafinaritra atsika rehetra amin'ny alatsinay indray fotoanantsika manaraka velomade milaza aminareo mpanao politika ireo a raha vao mbola tsisy mirotsaka eo anareo a rotsako eo a Tony Dan de Mia Savetchan à Mifno. Tic tic nous n'en allons le JT, mais comme Tony Dan. Tony Dan, du tonus pour vos dents. La fraîcheur de l'actualité dans le JT avec Naturo. Naturo, naturellement sain. Telma, sa fille que numéro 1 Malagasy, nanoutchawanao teo. Arrivage Guava dans un Brico Center de Ujijk. Le JT, mais comme le Inta Navovau à Omniprico Center. Zéro en pile à mine à la JT, mais à Kamni Moskila. Vous savez un péril? Nanou Tchano Tony, le JT. Vous savez un péril? Aimez la vie.